Dia ampifaliana foana no iarabana sy amangina ny tokatrano malagasy tsirairay avy amin'ity androany ity amin'ny alalan'izao fandaharan'izao atao anatin'ity onjam-peo maminao ity. Faly miarahabanao zahay naizanaiza tratraranay anao amin'izao fotoan'izao dia raiso ny arahaba tsy lany amamina momban'ny firaritsoa atolotry ny ekipa rehetra amin'ny ity androany ity. Ny firaritsoa dia ny mba handraisanao ny herin'Andriamanitra atonga anao andresy an'ity zao tontolo zao ty mandrapatonga ny Jesosy. Tena mirary zay mba tsy hisy olona hiala maina mihitsy amin'ity androany ity fa efa tahaka ny mahazatra antsika tsy manaiky mihitsy ny hiala maina fa tsy maintsy mandray ny herin'Andriamanitra satria matoa tonga amintsika ny tenin'Andriamanitra dia misy sitrapon'Andriamanitra tiano atao amin'ny tsirairay avy. Ka na iza tafaraka aminay amin'izao fotoan'izao dia tokony ho feno ny herin'Andriamanitra rehefa vita izao fandaharana izao. Mankasitraka indrindra tsy manadino, mankasitraka indrindra nanome ny fotoananao nanome ny concentration anao ho an'i Jesosy fa tena ilaintsika izao fampaherezan'izao indrindra fa amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ka raiso ny fisaorana feno mitafotafo atolotry ny ekipanao amin'ity androany ity. Doko isotra ny tompo noho ny namoriny antsika indray. Tsika efa miankina aminy, tsika mahafantatra fa izy no mitantana ny fiainantsika dia ndao isaorana izy fa mahagaga ny asa ataony amintsika isanandro. Dao isaotra azy hoe misaotra tompo fa afa-po zahay amin'ny sitraponao. Ny fisaorana ny tompo dia fanetretena lehibe ho an'ny olona anankiray satria fantany fa tsy mahavita na inona mihitsy izy marefo tsy manakery fa Andriamanitra no mitantana ny fiainany ny segondrany rehetra ka mariky ny fanetretena lehibe zany fisaorana ny tompo zany. Nanadino ve nao androany sa tsy nanao mihitsy sa mbola tena tsy mahafantatra mihitsy hoe tokony hisaotra ny tompo? Tonga ary tiany fotoana manasanao ny tenin'Andriamanitra ndao hisaotra ny tompo. Mila tany saina amin'ny atsipiriany mihitsy ny zavatra nataon'ny tompo taminao mba azahoana manao an'izany fisaorana zany. Ny lafy tsara rehetra, lafy ratsy rehetra mila misaotra ny tompo. Ka manasanao raha mbola zao ianao vao manomboka mianatra ny tenin'Andriamanitra dia manasanao atomboka amin'ny fisaorana ny tompo zany dia ho hitanao fa andetsy kelikely dia alama eo amin'ny vavanao zany fisaorana ny tompo zany ho fiderana an'Andriamanitra, ho faly ny tompo amin'izany dia ny fiainam-panahinao koa tena hitanao mihitsy hoe mahazo fiainam-panahy tena vrai kristianina. Alohan'ny hidirantsika amin'ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra dia dao hangataka ny fanatrehantsika. Zany koa tena ilaina ny fanatrehan'ny tompo. Ny efa mpanaraka ny izao fandaharana izao sy ny olona efa mandeha miaraka amin'Andriamanitra anjaka ny Jesosy ny fiainany dia tsy manao zavatra mihitsy raha tsy misy ny fanatrehan'i Jesosy. Fahatsapan'ny olona mandeha miaraka amin'Andriamanitra zany satria tsisy zavatra vita raha tsy misy ny fanatrehan'Andriamanitra. Ka amin'izao voalohany izao dia aza ataonao mahagaga raha ohatra ka mangataka n'izany fanatrehan'ny tompo zany ny eto amin'ny fandaharana fa tsy mahavita na inona raha ohatra ka tsy eo izy. Tsara ihany koa ny mampatsiahy fa izao fandaharana izao dia mampatsiahy ny malagasy ny tokony hisaintsainana lalina ny tenin'Andriamanitra izay nianarana tamin'ity androany ity. Tsara ny manamarika fa misy fotoana iainoana, misy fotoana amakiana baiboly fa misy fotoana ihany koa didin'ny tenin'Andriamanitra tsika hisaintsaina izay rehetra ihaino tamin'ity androany ity. Ny fandaharana dia mampatsiahy fa tokony hanana baiboly, boky taratasy tena izy ny malagasy fa tsy vitany hoe miaino radio fotsiny na manana baiboly ao anaty application fa izany ny tenin'Andriamanitra any amin'ny bokyny Josoa toko voalohany andininy favalo mba hisaintsainana izay rehetra voasoratra ao anatin'ny bokyny lalàna. Misy fotoana zany iainoana tenin'Andriamanitra ohatr'izao ataontsika izao mifampahery ianarana ny tenin'Andriamanitra. Misy fotoana koa tsy maintsy amakiana an'io tenin'Andriamanitra io. Atao ahoana ny famaky tenin'Andriamanitra raha ohatra ka tsy manana baiboly ny olona anankiray? Dia misy fotoana koa apetraka indray ny baiboly fa misaintsaina indray. Andro aman'alina hozy ny tenin'Andriamanitra. Ny fisaintsainana andro aman'alina ny tenin'Andriamanitra no hahatonga ny olona anankiray afaka hitandrina izay rehetra voalaza ao anatin'ny baiboly.
ka manasanao amin'ity androany ity manany ianao baiboly, boky tena izy. Mila vakiny zany baiboly zany ary mila misaintsaina andro aman'alina ny zanak'Andriamanitra rehetra. Ampatsahivony zany fa zany no dingana lôjika apetraky ny tenin'Andriamanitra amintsika. Tsy misy excuse mihitsy tsy tokony hananan'ny malagasy baiboly satria tsapa amin'ireny fety rehetra reny tsapa rehefa manao zavatra amin'ny malagasy dia hita hoe tena afaka miezaka mividy an'izay zavatra tiany. Karaha resaka hoe ara ekônomika tsy manana excuse ny malagasy tsy hananana baiboly, na dia ny olona farany tena atao hoe sahirana indrindra ary mbola afaka mitafy ireny olona ireny, mbola afaka mihinana sy misotro ireny olona ireny, mbola afaka mitady ireny olona ireny na dia tena atao hoe sahirana ary. Ka tonga ny tenin'Andriamanitra androany mampatsiahy fa mila manana baiboly, boky taratasy tena izy ny malagasy rehetra. Dahoara apetraka am-pelantanan'ny Tompo izao fandaharan'izao mba hisiny ny fanatrehany. Jesosy misaotra betsaka noho ny tamin'ity androany ity. Miondrika eo anatrehanao ny malagasy rehetra, mangataka ny fanatrehanao, handray ny fisaorana, fankasitrahana natokanay ho anao rery. Mankasitraka indrindra amin'ny fiainanay tamin'ity androany ity. Misaotra betsaka ny teninao, misaotra betsaka le fifaliana hoentin'ny teninao, misaotra betsaka ny fampaherezana hoentin'ny teninao. Mampatsiahy anay ny lanitra zany, mampatsiahy anay ny tokony hiazakazahana zany, mampatsiahy anay zany fa misy Jesosy manomana n'ilay tsara lavitra any an-danitra ka mahatonga anay hanana n'ilay fanantenana velona amin'ny lay Jesosy efa maty kanefa velona mandrakizay. Mampitombo ny finoanay ny teninao, mampitombo ny fitiavanay ny fiarahanay tahak'izao, ka asandratray ny dera sy ny laza ny voninahitra mandrakizay ho an'ny mpanjaka sy tompon'ny tompo, lay tompon'ny fahefana sy ny hery tsy hay refesina mitantana ny fiainanay isan'andro. Tompo manatreha anay hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany fa tsy manan-kery zay mila ny herinao, mila ny présence anao zay amin'izao fotoana izao. Ka indreto ny malagasy ifampahery amin'ny alalan'ny teninao ao anatin'izao fandaharan'izao manatreha anay hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Jereo ny olona tsirairay amin'izao fotoana izao, jereo zay mangetaheta, jereo olona vao tafaraka aminay amin'ity androany ity, mila ny fanendren'ny tananao ny tsirairay avy, irao ny fanahinao masina ho amin'ny olona tsirairay avy zay vonina ny anatra ny teninao amin'ity androany ity. Raina mandrakizay ny anaranao, ny voninahitra ho anao Heritiana, amin'ny anaranao nanaovana izany vavaka izany, tsika rehetra na hoe amen. Androany tsika dia hianatra ny faminaniana Sandok'I nataony Hanania. Mila manao rappel kely aloha ny amin'ny fahotana izay nataony zanak'Israely. Maninona moa ny zanak'Israely no lasa babo? Dia ao amin'ny Jeremia toko voalohany 9:12 amin'ny anaran'i Jesosy, ary ifandahatra aminy aho noho ny aratsiany rehetra dia nahafoizany sy ny nandorany didika azo manitra ho an'ny andriamanin-kafa, ary ny niankohofany teo anatrehan'ny asan'ny tanany. Izay zany ny fahotana nataon'ny zanak'Israely teo anatrehan'Andriamanitra dia nanompo sampy izy. Inona indray ny famaizana nataon'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely vokatra izay nanompo sampy izay. Ao amin'ny bokin'i Jeremia ihany toko 5:17 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny fanananao sy ny rakotrao ao anatin'ny faritry ny tanànanao rehetra dia atolotro babo maimaimpona noho ny fahotana rehetra izay nataonao. 5:12 Ary ampandehaniko miaraka amin'ny fahavalonao ianao ary any amin'ny tany izay tsy fantatrao, fa misy afo mirehitra noho ny fahadezerako ka andoro anareo izany. Izay indray ny famaizana nataon'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely. Ny fahazahoana izany no afahana mianatra an'ity faminaniana Sandok'I nataony Hanania mpaminany ity. Tsika efa zatra manao fampiasana sy exercice, ny fampiasana zany sy ny exercice atao aloha amin'izao fotoana izao dia ny fijerevan'ny tsirairay avy fandinihan-tena hoe misy fahoriana ve eo amin'ny fiainany, satria ny fahoriana eo amin'ny fiainany tsirairay avy efa nianarantsika izany tany aloha fa kapoka
nataon'Andriamanitra. Ohatra baribary be amin'izao andro iainantsika zao kapohan'Andriamanitra. Faizin'Andriamanitra zao tontolo zao amin'ny alalan'ity valana aretina mbola tsy nisy ohatra azy ity hatramin'izay nahatan'ny tany. Dia ndao samy andinika ny fiainantsika amin'izao fotoana izao. Inona le famaizana ataon'ny Tompo amin'ny fiainany tsirairay avy satria nisy zavatra nataontsika, nisy fahotana, nisy ditra, nisy tsy fankatoavana nataontsika teo anatrehan'Andriamanitra nahatonga an'izany famaizana izany. Dao ary hojerentsika amin'izay ilay faminaniana Sandok'a nataon'ny Hanania mpaminany. Ovakitsika ao amin'ny boky ny Jeremia 7:20 ka hatramin'ny 7:70 manasanao hatrany mba hitoetra ao amin'ny fanahy mba hahazoana mahazo zany tenin'Andriamanitra zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izao no niseho tamin'izany taon'izany ihany. Tamin'ny fiandohan'ny fanjakan'i Zedekia, mpanjakan'i Joda, tamin'ny volana 15 tamin'ny taona 4 no nitenenan'i Hanania zanaky Azora mpaminany avy any Gibeona tamiko tao an-tranon'i Jehova teo anatrehan'ny mpisorona sy ny vahoaka rehetra nanao hoe, izao no lazain'i Jehova tompony maro, Andriamanitry ny Israely nanao hoe, efa notapahako ny ziogan'ny mpanjakan'ny Babilôna ka ao anatin'ny roa taona mipaka no ampidiko ho amin'ity toerana ity ny fanaka rehetra ao an-tranon'i Jehova izay nalain'ny Nebukadnezara mpanjakan'ny Babilôna avy amin'ity toerana ity ka nentiny ho an'ny Babilôna. Ary Jekoni zanaky Joiakima mpanjakan'ny Joda mba amin'ny Joda rehetra voababo izay lasa tany Babilôna dia apodiko ho amin'ity toerana ity ho Jehova fa hotapahiko ny ziogan'ny mpanjakan'ny Babilôna. Dia hoy Jeremia mpaminany tamin'ny Hanania mpaminany teo anatrehan'ny mpisorona sy ny vahoaka rehetra izay nitsangana tao an-tranon'i Jehova. Eny, amen, hoy Jeremia mpaminany, ataon'i Jehova ne izany, ho tanterahan'i Jehova ne ny teninao izay naminaninao ny amin'ny ampidina ny fanaky ny tranon'i Jehova mba amin'ny babo rehetra hialan'ny Babilôna ka hiverina ho amin'ity tanàna ity indray. Kanefa kosa mba enonao izao teny izao ka ho lazaiko eo anatrehanao sy ny vahoaka rehetra. 9 ny mpaminany izay tany alohako sy tany alohanao hatramin'ny ela dia naminany ady sy loza ary arety mandringana ho amin'ny tany maro sy ny fanjakana lehibe. Ny amin'ny mpaminany izay maminany fiadanana raha tanteraka ny teniny dia ho fantatra ho mpaminany ny rain'i Jehova tokoa izy. Dia nesoriny Hanania mpaminany ny zioga tamin'ny vozin'i Jeremia mpaminany ka notapahina ary ny teny teo anatrehan'ny vahoaka rehetra Hanania hoe, izao no lazain'i Jehova, tahaka izao no anapahako ny ziogan'ny Nebukadnezara mpanjakan'ny Babilôna ho afaka amin'ny vozin'ny firenena rehetra ao anatin'ny 2 taona mipaka. Dia lasa nandeha Jeremia mpaminany. Dia tonga tamin'ny Jeremia ny tenin'i Jehova no nefa notapahany Hanania mpaminany ho afaka amin'ny vozin'i Jeremia mpaminany ny zioga nanao hoe, mandehana ka lazao amin'ny Hanania hoe, izao no lazain'i Jehova, zioga azo no notapahinao fa zioga vy kosa no ataonao solony. Fa izao no lazain'i Jehova tompony maro, Andriamanitry ny Israely, zioga vy no nataoko tamin'ny vozon'ny reto firenena rehetra ireto mba hanimpony any Nebukadnezara mpanjakan'ny Babilôna ka dia hanompo azy izy ary ny biby any an-tsaha dia efa nomeko azy koa. Dia hoy Jeremia mpaminany tamin'ny Hanania mpaminany, mba enoy ry Hanania, tsy naniraka anao Jehova fa ianao dia mampitoky ity firenena ity amin'ny lainga. Koa izao no lazain'i Jehova, indro esoriko tsy ho amin'ny tany ianao amin'ity taona ity no ahafatesanao satria fiodinana tamin'i Jehova no nampianarinao. 7 ka dia maty tamin'ny volana 7 tamin'ny taona iny ihany Hanania mpaminany. Mizara 4 io tenin'Andriamanitra io ny 1 ka hatramin'ny 4 dia ny faminaniana Sandok'a ny amin'ny fampanantenana fanafahana ny zanak'Israely. Ny 5 ka hatramin'ny 7 dia ny teny notenen'ny Jeremia momba ny hoe ny mpaminany rehetra hatramin'izay dia naminany ady dia aretina sy loza, fa ny Hanania mpaminany kosa dia naminany fiadanana.
dia avy eo amin'ny 10 ka hatramin'ny faraka amin'ny 10 dia mbola nanamafy ny faminaniany Hanania mpaminany sy narahany fihetsika mihitsy tamin'ny nanapahany ny Zioga teo amin'ny vozon'ny Jeremia mpaminany. Ny 12 ka hatramin'ny 17 ny tenin'i Jehova nampisehoany azy mihitsy fa izy no mpanafay dia tsy misy na iza afaka ny manova izany. Ary notanterahany ny teniny ny amin'ny anesorany any Hanania mpaminany tsy ho eto ambonin'ny tany intsony dia ny fahafatesany zany. Ty fianarana ataontsika androany ity dia ahatonga ny malagasy rehetra isaintsaina lalina ny amin'ny hoe Andriamanitra mihitsy no manafay ary izy ihany no mametra ny hamafy ny famaizana sy ny fepitoana anaovany an'izany famaizana izany. Efa nianatra ny atao hoe famaizantsika tamin'ny fandarana taloha tany fa ny famaizana dia Andriamanitra mihitsy ny manao azy ary ny fomba fisehoan'ny famaizana dia amin'ny alalan'ny fahoriana. Zay no nahatonga ny tenin'Andriamanitra tamin'ny voalohany teriny teny hoe mampandinika antsika hoe misy fahoriana ve ny fiainantsika, famaizana ny dikan'izany. Eo anatrehan'izany fahoriana misy amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona zany ny fiainan'ny malagasy zany dia tena miavaka mihitsy ny olona matahotra an'Andriamanitra sy ny olona tsy matahotra an'Andriamanitra. Ny olona matahotra an'Andriamanitra dia manaiky izany famaizana eo amin'ny fiainana zany. Ny olona tsy matahotra an'Andriamanitra kosa dia mametsiny an'Andriamanitra, miala amin'Andriamanitra dia lasa manompo andriamanikafa. Ny tokony ho fantatra aloha ao anatin'ity tenin'Andriamanitra ity dia hoe inona le faminaniana sandoka. Ny faminaniana sandoka dia eo amin'ny 1 ka hatramin'ny 4 Andriamanitra manafay dia Hanania mpaminany miprometra tamin'ny zanak'Israely fa ho averina daholo ny fanaka rehetra izay nalain'ny Nebokadnezara mpanjaka ary ao anatin'ny 2 taona dia ho afahana koa ny taranaka Joda. Ndao tsika tonga dia andray lesona amin'izany. Rehefa ao anatin'ny fahoriana ny olona dia ny zavatra tonga ho an-tsaina voalohany dia hoe ahoana ny afaka n'ity fahoriana ity zao dia zao. Ny tenin'Andriamanitra mampianatra antsika fa rehefa tonga ny fahoriana dia mila mieritreritra. Raha tia nofo ity dia ny tonga dia ny afaka n'le fahoriana ny mahamay, fa ny tenin'Andriamanitra manao hoe mieritrereta. Dia rehefa tena mainy teo afaka ny olona ka maheny teny fampanantenana fiadanana dia tsy maharay lamba fa tonga dia te hivavaka avy hatrany satria teo afaka amin'ny fahoriana. Ny fivavahana zany dia lasa hoe fitaovana anankiray te hialana amin'ny fahoriana fotsiny. Kanefa raha ohatra ka mieritreritra ny olona anankiray hoe ny fahoriana tonga aminy dia famaizan'Andriamanitra dia hahatonga azy zany hisaotra an'Andriamanitra satria ny zanaka tiana no anarina sy faizana, sady ny famaizana koa mahasoa ny zanak'Andriamanitra. Mila mandinika tsara ny malagasy amin'ny teny fampanantenana henony. Iza moa tsy ho faly maheno teny fampanantenana raha ohatra ka misy problème eo amin'ny fiainany. Faly ny olona satria zany ny teny fampanantenana. Mahasandoka ny faminaniana nataony Hanania mpaminany dia milaza ny zavatra contraire ny tenenin'i Jehovah Andriamanitra. Averin'Andriamanitra indray fa Jehovah Andriamanitra ihany no mamaritra ny hamafy ny famaizana sy ny fepitoana hamaizany ny olona anankiray. Ny joro anefa ty Hanania mpaminany ity ilaza fiadanana ho an'ny taranaka Joda sy ny hamerenana ny fitaovana rehetra izay nobabon'ny Nebokadnezara. Tena manohatra n'Andriamanitra mihitsy, manohatra ny tenin'Andriamanitra mihitsy zany. Ndao aritsika andinika ny zavatra miseho eo amin'ny fiainantsika avy amin'ny alalan'ity tenin'Andriamanitra androany ity. Voalohany indrindra aloha afaka mamantatra ve ny tsirairay avy amin'izao hoe izao no eloka sy ny zavatra tsy nety nataoko teo anatrehan'Andriamanitra. Matoa ny fiainako misy an'izao fahoriana izao dia ity zany ilay famaizana nataon'Andriamanitra amin'ny fiainako noho ny fahotana, noho ny tsy fankatoavana nataoko teo anatrehan'Andriamanitra. Raha afaka manao an'izany ny olona anankiray dia efa dingana lehibe zany mba hahafantarany ihany koa ny faminaniana sandoka izay mety ho henony indrindra fa amin'izao andro farany izao. Mila mitandrina ny malagasy amin'ny fampanantenana fiadanana izay henontsika amin'izao fotoana izao kanefa itsika mbola ao anatin'ny famaizana. Eo amin'ny 4:12 dia naseho an'Andriamanitra mihitsy ny tena heriny sy ny fahefana ananany nanamafisany hoe izy ihany no manafay
dia izy ihany no mametra an'izany fa maizana izany. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe fa izao no lazain'i Jehovah tompony maro, Andriamanitry ny Israely, ziogavy no nataoko tamin'ny vozon'ireo firenena rehetrareo mba hanimpony an'i Nebokadnezara mpanjakan'i Babilôna, ka dia hanompo azy izy ary ny biby anetsah dia efa nomeko azy koa. Entitra izany tenin'Andriamanitra izany, tsy misangisangy izany, tsy azon'olona hovainy izany, fa tena aseho an'Andriamanitra mihitsy hoe izy manafay, manana ny hery tsy hairefesina anatanterahany an'izany izy. Ary izay mpaminany maminany sandoka dia hiarany hatezerana ihany koa, dia hitantsika teto ianany ampaminany ity fa hoy ny tenin'Andriamanitra hoe maty tamin'ny volana 7 tamin'ny taona iny ihany anany ampaminany. Manasa anao ny tenin'Andriamanitra hisaintsaina lalina izay eninao tamin'ity androany ity. Misy fotoanany izany miainao aloha izao. Vita ny fandaharana, saintsaino andro manalina, izany hoe faminaniana sandoka izany. Amin'izao fotoana izao mila mahafantatra ny faminaniana avy amin'Andriamanitra sy ny faminaniana sandoka ny malagasy. Lazain'ny Baiboly hoe mpaminany Hanania, fa mpaminany maminany sandoka. So dia misy mieritreritra hoe dia ahoana zany ny afantarana hoe tia faminaniana sandoka? Ity faminaniana tena izy tsotra ny valiny mila mianatra ny tenin'Andriamanitra, mahafantatra ny tenin'Andriamanitra. Raha mahafantatra ny olona anankiray, manaiky an'izany izy fa Andriamanitra dia manafay, dia tsy azo rebirebena tsony zany olona izany fa fantany fa izay fahoriana rehetra miseho hitany amin'ny fiainana ety ambonin'ny tany dia famaizana. Ary tsy ho kivy amin'izany izy satria maninona? Zanaka tiana no anarina sy faizina, ary ny famaizana dia hitondra vokatsoa eo amin'ny fiainany. Raha manaiky sy mianatra makatoa an'izany teny izany ny olona anankiray dia mora ho azy ny afantatra ny mpaminany sandoka sy ny mpaminany tena irak'Andriamanitra marina. Fa mila mianatra ny tenin'Andriamanitra mba hahafantarana an'izany. Manasa anao ary andinika tsara ny fiainanao. Nisy fahotana ve teo amin'ny fiainanao? Inona ny famaizana misy teo amin'ny fiainanao? Dia na iza hiteny fa ho afaka amin'izany famaizana izany ianao dia tsy ino an'izany ianao, fa hozy ianao hoe Andriamanitra manafay izy ihany no manao ny dozy ny famaizana sy ny fetra ny duréany izay amaizany anahy. Tandremo fa ty famaizany ity raha tsy eken'ny olona anankiray dia hahatonga fiodinana eo anatrehan'Andriamanitra. Ny olona miodina eo anatrehan'Andriamanitra ny valiny dia fahafatesana. Ka manasa anao ny tenin'Andriamanitra amin'ity androany ity hisaintsaina lalina an'izany voalazy izany dia ampita izany faminaniana sandoka nataony ianany ampaminany izany amin'ny zavatra hitanao sy renao isan'andro amin'ny izay lalana lehanao. Be da be ny olona mampanantena fa ho afaka amin'ny famaizana ny olona anankiray dia rehefa miorina tsara ianao dia tsy ho voatarika reny faminaniana sandoka reny. Ndao petrakintsika pelantanan'ny Tompo izany teny izany sao dia angalarin'ny devoly. Misaotra Jesosy noho ny teninao, misaotra betsaka noho ny fanatrehanao, misaotra betsaka na mpianatra anay indray, misaotra betsaka na mpitandrina anay indray momba ny faminaniana sandoka. Izany zao mahazo ny malagasy Jesosy amin'izao fotoana izao tsy hita tsony izay ho ale, tsy hita tsony izay ho rangotina, dia izay rehetra mampanantena fedanana dia misarangotra ny malagasy. Tompo misaotra ny nanome anay an'izao fampianarana izao, nampisokatra ny sainay afantaranay ny faminaniana sandoka sy ny teny fampanantenana marina avy aminao. Jesosy raha vao miresaka famaizana izahay, raha vao miresaka fahoriana izahay dia tonga tao anatin'ny fisainana foana hoe fa maninona no misy fahoriana amin'ny fiainanay. Misaotra betsaka tamin'ity androany ity na mpianatra fa noho ny fahotanay, noho ny tsy fankatoavanay mahatonga anay ho faizina, ary efa nazavainao taminay fa ny zanaka tiana no anarina sy faizina. Androany ny malagasy Jesosy dia misaotra anao amin'ny famaizana ataonao amin'ny fiainanay satria milaza izany fa tianay ianao ary mahatsara anay izany famaizana izany. Misaotra betsaka noho ny teninao, misaotra betsaka fa mampahiratra ny sainay izany, ahatonga anay hisaintsaina andro manalina ny teninao izany mba hitandremanay izay rehetra nandidinao anay. Mankasitraka nanatrika anay hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany, mankasitraka indrindra amin'ny fiarovanao anay. Misaotra betsaka fa novorianao teto izahay dia nitazominao teto. Misaotra betsaka noho ny herinao nomenao ny tsirairay avy. Misaotra betsaka ny famangin'ny fanahinao masina ny tsirairay avy. Tompo, afa-po izahay tamin'ity androany ity miondrika, mikoka
eo anatrianao ny malagasy. Tompo, tehirizo ny tsirairay avy mba haritra hatramin'ny farany ary apetraka eo an-tananao ny hoavina efa tsy fantatraina dia ny rehefa aveo ary. Dia rainay mandrakizay ny anaranao ny voninahitra ho anao reriany amin'ny anaranao nanaovana izany vavaka izany, tsika rehetra na hoe amen. Mankasitraka ny zay rehetra tafaraka aminay ny ekipa rehetra tsy niova radio ianao ametraka ny veloma mandram-peony zay satria manantena ny mbola hifankahita. Mila mahafantatra ny faminaniana sandoka ny malagasy fa efa ho avy Jesosy.